Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'irina. No hanome aina ny tantara. Nandry feo sy nanatontosa ny Harfi. Andro fahaenina sady farany. Hay taitra ndry! Bonjour. Avia eto aloha mipetraha fa efa nikarakarako sakafo maraina ndry. Aza matahotra fa ateriko mianatra avy eo e. Inona no dikan'izao? Fihatsaram-belatsihy? Tsisy manery anao ity ihany ry ra e! Aza mody fanina. Ry Mialy a! Petraha aloha dia andao mba hiresaka tsika fa inona ary ity? Hiresaka? Telo andro izay ry Ary a! Telo andro izay no lasa taorian'ireny zava-nitranga ireny. Tsy nisy fanazavana. Tsy nisy hoe inona dia telo andro aty aoriana ndry vao hoe andao hiresaka? Vao mainka ampy hanaporofoako amin'ny saiko izay mbola tsy mety manaiky ny zava-misy hoe tsy misy dikany aminao akory aho. O ry Mialy a! Mitonia aloha ndry. Afaka mba manazava ve aloha aho e? Tsy afaka ka! Sady tsy misy ilako an'izany koa fa efa mazava amiko ny zavatra rehetra ry Ary a! Efa haiko hoe tsy tena zokiko ianao. Haiko hoe zaza natsangan'i Dada sy Neny. Dia haiko koa fa fantatrao izany nefa tsy nolazainao ahy. Dia haiko ihany koa hoe fa maninona no. Mialy a! Mba mitonia aloha ndry e! Harary eo anie ndry e! Avia, petraho aloha eto dia henoy aho fa misy antony daholo ange izany rehetra izany e! Avia eto. Aza misahirana mihatsaravelatsihy ianao e! Efa fantatro fa misy ny antony. Sady na marary koa aza moa inona ny iraharahianao an'izany? Tsy efa saika maty teo ambany masonao angaha moa aho an? Dia mba niraharahianao na dia kely aza? Efa teninao fa tsy misy dikany aminao ny aiko ka aza mody adala ianao fa tsy zakanao akory. Mialy moa e! Mialy, mba henoy aloha za e! Zany adala e! Zany adala nanaiky nampatorianao tao fitaka hatramin'izay. Zany vendrana fa na ianao aza tsy mba nandatsaka na dia ranomaso kely akory aza tamin'i Dada sy Neny ny finoana teo ambanin'ny masonao. Ireny dia efa tokony nahatonga saina ahy. Tsy tokony ho tezitra aminao fa amin'ny tenako satria nanaiky nahavendranina aho. Tena mba miangavy moa kia ary Mialy a! Tena mba henoy aloha aho. Minoa aho ndry fa tena ho an-dry daholo nanaovako an'ireny rehetra ireny anie e! Hay! Ho asa ho an'ny fananan'ny ray aman-dreniko an! An! Tsy azoko izany. Gaga ianao? Efa azoko amin'izay izao fa maninona isika no tsy nijanona tany amin'ny tranontsika taloha sy tsy naka na dia kely akory aza tamin'ny vola sy fananana rehetra. Hay ka nigazanao rery tao ny taratasy rehetra? Tena mino mihitsy aho fa amin'ny maha zanaka natsangan'i dada sy neny anao dia zaranao aza maty amin'izay fa. Hangina kosa ny vavan'ity mba moramora an! Haiko hoe tezitra indry fa na dia izany aza. Hay mikasi-tanana! Ampy izay e! Ho eto anao ny fananana rehetra ho takalon'izany dia mba avelao aho ho velona. Mino aho fa ampy ny solon'ny aiko ireo fananana izay efa nafeninao ireo tamiko. Tena miala tsiny moa letsy ah. Tena tsy misy idirako mihitsy iny. Tsy izaho no nitifitra an'lah fa le polisy vavy iny. Tsy te hahalala an'izany aho letsy ah. Izay lazain'ilay eo tsy hampiova ny eritreritro mihitsy hoe nony tandrevaka ialahy dia izao aho tsy afa-mihetsika eto am-pofandriana eto. Ialahy ve dia tsy mba ho tonga saina hoe i rajiolahim-bavy iny no handeha handatsaka basy eo alohako raha tsy efa nisy tetika ambadika ao? Ka izy anie ry Rado no nanambana an'lah tamin'ilay basy e! Efa saika avy dia notifiriko, fa efa nahazo baiko moa izay tsy handratra an'iza an'iza. Dia izy ilay nasaiko nandatsaka ny basy teny an-tanany iny dia mbola nalain'lah indray koa ilay basy hitifirana azy. Kay tsy nisy bala akory ilay izy. Dia izao elah indray ny voa. Dia ny lahy tenenina izany dia hoe za mivendrana? Aa tsy izany kosa ka. Fa na za kosa aza anie tsy nahalala hoe tsy misy bala iny basy iny raha tsy le izy efa natolotra an'lah iny le bala e. Fa mitonia aloha ialahy fa efa milamina tsara letsy ireny a! Milamina? Hum. Izaho marary tsy afa-mitsangana eto am-pandriana ary mety tsy hitsangana intsony mihitsy. Dia ny orinasako nakatona tanteraka dia aiza ho aiza amin'izany moa izany ilay milamina tian'lah lazaina? Mitonia hoa aloha ialahy. I raha ilay fototry ny olantsika anie ka efa maty e! Maty efa ho iray volana izay. Tamin'lah mbola tao anaty coma no maty izy. Maty? Eny hoa! Fa maty naninona lty? Maty namono tena izy. Nodorany tamin'ny asidra ny tenany iray manontolo ary nahitana dian'antsy ihany koa teo amin'ny kibony. Anky! Tena marary ahy e! Atolotry ny Haza Group antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23, 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana, 180 mille ariary. Ny toerana, ao amin'ny cafetaria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 0 38 65 740 00, 0 38 65 740 00 na ny 0 33 65 740 00, 0 33 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay a! Bonjour! Hevitra tsotra mpamono fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, MVola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao, tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao, isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, 807 ho an'ny MVola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa, hiaro ny volanao. Otry, fa iza koa ary izao mandondona ao izao? Hum, aleo hidina haingana fa tsy mitsahatra koa izany ka. Ho avy ô! An? Fa tsy ianao ve le... Eny akia, Eric. Le mpiara-miasa amin'i Irana hiaro zokinao e. Tsy izany fa misy resaka kely saika ataoko aminao. Hiresaka? Amin'ny fomba ahoana moa no hiresahako aminao? Angaha moa tsy nareo ilay naka an-keriny ahy tamin'ilay indray alina iny? Ary tena sahy kosa aloha ianao e! Miala tsiny fa tsy afaka ny hampandroso anao ato an-tranoko mihitsy aho. Mitonia aloha ianao ry Mialy a! Hum ka! Irana ny iraka ho aty aminao. Hum! Raha tsy hampandroso ahy ianao tsy maninona fa hanome an'ireto zavatra ireto fotsiny aho. Hum! Ny maraina talohan'ny nahafatesany no nananterany an'ireto taty amiko. Dia hoe omena anao. Dia izao anefa vao afaka nanatitra azy. Izay vao hitako manko ny tranonao. Reto a. Izay ary fa lasa aho. Hum, fa inona daholo koa ireto? Aleo aloha hiditra any an-trano dia any aho mijery azy ka. Izay, aleo eto am-pandriana eto. Mhm. Taratasy maro dia carte bancaire miisa telo dia flash. Inona ny ato? Aleo atsofoka amin'ny ordi aloha dia jerena. Vidéo iray ihany ny ato. Vidéo an'i Ary. Andraso alefa. Manahoana ny zandry keliko? Mino aho efa nisinda ny hatezeran-dry tamiko izay e! Tsy maintsy nanao an'ity vidéo ity aho satria tsy mba afaka niresaka tamin-dry talohan'ny nandehanako. Mifona akia aho. Haiko hoe nandainga sy nanafina tamin-dry aho. Nefa minoa aho fa ho an-dry no nanaovako an'ireny rehetra ireny. Tsy nolazaiko hoe tsy tena mpirahavavy isika satria tsy tiako ndry hiroroa saina be amin'izany. Dia nafeniko ihany koa ny taratasim-pananana rehetra. Satria tadavin'ilay olona namono an'i Dada sy Neny ho alaina ny fananana. Ary ilay hoe tsy nitomany tamin'izy maty indray e. Satria tsy maintsy nanao mody manao mahery aho mba ho an-dry. Mba ho hitan-dry hoe manana andry ankina ndry manana ahy. Andry Maninona anefa ndry raha mba nanazava e? Dia maninona koa no namono tena? Hiary ah! Mifona akia izaho fa tsy nihaino an-dry ah! Tena niezaka akia nanao izay nahafaly an-dry aho. Tsy nitsatsapandry fampangana tamin'ny zavatra rehetra. Mino kosa fa mba faly ihany ndry niaraka tamiko. Tena miala tsiny akia. Veloma ndry. Ndray akia e. Hiary. Mialy a! Tena sûr ianao fa ianao irery no eny e? Eny ry Eric a! Aleo za re. Ka io ranomasonao io ihany anie no tsy hamelako anao mandeha irery eny am-fasana eny e! Mba aoka moa izay ry Mialy a! Efa herintaona anie izay e! Ka na mbola folo taona aza e! Tsy akosoka nenina mikiaka isan'andro mihitsy ny fotoana ry Eric a! Nenina? Ie, nenina. Nenina tamin'ny tsy mba nenoko ny fanazavana tamin'ny fihaonanay farany. Neniko tamin'ny tsy mba nampifaliako azy rehefa miady saina iny. Neniko tamin'ny tsy mba nampaherezako azy rehefa izy hitako malahelo. Imbetsaka aho no hitako mitomany miafina fa naleoko namela azy irery. Sao le fisa reraka ihany. Mialy a! Tena aoka re izay ry Mialy a! An! Andao aloha ianao aterina mody ka! Aoka! Aleo aho eny ihany. Aleo mba ho eo amin'ny tsangambatony ary. Vetivety ihany aho. Eny indray ary ko. An? Ary fiara nisy eo am-bavahady-pasana io? Andraso e! An? Dia misy lehilahy mijoro ihany koa eo amin'ny tsangambatony ary io. Fa iza ary io? Tena asa hita ka! Aleo rangahana ny tonana. Azafady anie ramose e! Fa inona kay no. Mialy. Za ihany ity. Angaha tena niova be aho ka? Hiary. Fa angaha tsy. Ie tsy maty aho ka. Ho lafo iny hitan'ny manam-pahefana iny. Izany hoe faty hafa moa izany e. Manindry iny tsy niteny tampoka a! Raha mba hitan-dry mantsy ny fahoriako teto a! Hum, tonia aloha ndry e! Ka tsy maintsy nanao an'ireny aho fa raha tsy izany ange dia nigadra e! Ny polisy koa tsy nino ahy mihitsy hoe mba antony nahitako ny olona namono an'i Dada sy Neny ny antony niasako tao amin'ny Rado. Namono an'i Dada sy Neny? Tsy azoko. Ka hitan-dry, mpiara-miasa tamin'i Dada sy Neny ny tompon'ny société Transporta. Ary niahiahy hoe misy ifandraisany tamin'ny nahafatesan'izy ireo ny mpiara-miasa taminy. Dia nanao fanadihadiana aho. Dia hitako tao fa i Rado no namono an'i Dada sy Neny. Humm! Fa ahoana no nahalalan-dry an'izany ka? Ilay tatouage. Ilay tatouage teo amin'ny sandrin'ilay lehilahy nitifitra ny lohany iny no tadidiko kia. Dia nisy fotoana vao tondraky ny kafe ny akanjony tao am-piasana dia nalany. Dia teo no nahitako an'ilay tatouage. Kie! Tena tsy nampoiziko. Dia naleon-dry nanao sorona ny ain-dry mba hahalalana izay namono an'i Dada sy Neny. Ka ndry anie no nangataka tamiko hoe mba tadiavina sy valiana faty izay namono azy ireo e! Dia izay no nataoko. Mifona akia Hiary a! Oay! I Ra mantsy e! Hiary ka! I Ra izany efa maty. Ny mombamomba azy no natao tamin'ilay razana tao an-trano. Efa iah irery no manoloana an-dry izao. Atolotry ny Haza Group antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone, 0 38 65 740 00, 0 38 65 740 00 na ny 0 33 65 740 00, 0 33 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay ah! Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi.